Bonjour, mbola tsara tsika jiaby. Salama tompoko ô. Tonga soa amin'ny direct. Magnano mbola tsara atsika jiaby izay tonga ato amin'ny direct-ko ato. Hum Mbola tsara atsika jiaby tonga soa amin'ny direct. Ya. Coucou olo jiaby. Coucou olo jiaby tonga soa amin'ny direct-ko. Ya. Voalohany teny dia fisaorana. Fisaorana Zagnahary mbola velon'aina antsika mifankahita eto androany. Afaka miresaka, mitafatafa, afaka mifankahita amin'ny alalan'ny direct aty. Ankasitrahana Zagnahary izany izany. Dia manaraka an'izay Fisaoragna koa indrindra indrindra anareo jiaby tamin'ny teny fankaherezana izay nalefanareo taminay tamin'ny message, amin'ny commentaire, amin'ny izay tranga mampalahelo niainanay tena nifanesy teo ho eo izay. Natagna amin'ny Zagnahary mba ho lasan'izay eky ny ratsy. Mba zavatra tsara moa izany no aseho aminareo eto foana. Zay ny atatsika am Zagnahary. Ya. De euh ny direct moa le le nazavaiko anatin'ny description direct io zany ny ny direct moa misy antony fa nefa ny tena antony lehibe zany de ny fanka fankasitrahana sy fisaoragna anareo Mpankafy mpanaraka an'i Liana ato. Misaotra betsaka tompoko ô. Zagnahary hamaly fitia antsika jiaby. Zagnahary hanome fahasoavagna amin'ny tokantranontsika tsiraikiraiky avy any sy indrindra indrindra hanome fahasalamana antsika jiaby fa fahasalamana no tena voalohan-karena amin'ny fiainana. Ary angatahana amin'i Zagnahary antsika jiaby mba hahita ny soa, hahita soa sy ny tsara ary hahazo za ze raha irintsika jiaby antsika amin'ny amin'ny fiainantsika iray manontolo. Ary angatahana amin'i Zagnahary mba ho tratr'antitra, ho ela velona Atsika jiaby mahereza aza misosoka alahelo sy ra Sheila Ristine Soamazava merci zoky ô misaotra betsaka zoky amin'ny teny fankaherezagna Sheila Ristine Soamazava zao de mpiara miasa tam rafozako iny organisatrice iny mpikarakara lanonana Izany ny ny anatin'ny asa nataony tamin'ny fahavelony. Anisan'ny asa nataony moa izany fa tsy hoe tena izany foana ny asany. Ka misaotra mankasitraka havako aby e! Ho tahin-dragnahary antsika, ho ela velona antsika, hahazo fahasalamana lalandava antsika jiaby. Ankasitrahagna, ankasitrahagna regny teny fankaherezana regny. Ankasitrahagna regny le fampiononana am commentaire tamin'ny message privé tam compte-ko privé tany tato am page misaotra tompoko ô misaotra betsaka anareo Zagnahary hamaly an'ireny raha fankaherena namenareo anay ireny ya de manarakaraka Nagnano publication za fa nahazo fahasoavana zay fa tsy raha ratsy foana zany zarana eto ka rehefa nahazo fahasoavagna zany za de zaraiko koa le fahasoavagna azoko satria rehefa nisy ny nampalahelo nisy ny fahoriana de nizaraiko nahazo fahasoavana koa za de zaraiko fa Somary mi choquer anakahy zany amin'ny maha olombelona. Mety mora mety mora tohana za a, kanefa koa misy zavatra, izy io zany fahalalam-pomba io ein, izy io koa tsy voatery hianaragna amin'ny fiarahamonina, amin'ny ampianarana fa afaka raisina anatin'ny fiarahamonina. Afaka raisina anatin'ny fiarahamonina satria asa na mety za mora tohina noho ny mety possible koa le zavatra nandalo tamin'ny fiaina taminay tamin'ny fianakaviana teo tsy ela namono na tsy ela maty papako izay niteraka anakahy de vao nanarakaraka koa rafozam-baviko. Ya, ary moa anatin'le fianakaviana za vavy matoa de ny fanambadiako vadiko lahy matoa, lasa ray aman-dreny zany zay anatin'ny fianakaviana amizao. Ka be zany lasa manomboka be ny adidy amin'ny fiainanay izany, ny fiainanay mivady. De misy zany fomba fanoratana angamba itenenako anazy fa tsy fahalalam-pomba, misy fomba fanoratana amin'ny fiainagna an, raha za zany manao commentaire an, za zany an, amena tsiny foana manko zay hoe i artiste miavona, artiste tsy azo tenenina na tsy azo ahitsy, de fanitsiana kely zany nenakahy eto, raha diso koa za de tiako ahitsy, fa rehefa rehefa miresaka zany an, misy fomba, efa firesahana moa io commentaire io, de misy fomba ahafahana tokony mba mamoaka an'iny, aleo aby tsy miteny de mijery fotsiny toy izay rehefa miresaka manao firesaka mampalahelo manafintohina olona. De za zany andeha hiteny an, misy commentaire zay lasa la resabe anatin'ity ato. Bon, tsy mety tsy nety tamle olona tamle olona le le statut-ko tamle fahasoavana. Fahasoavana azonay mianakavy kely de faly be za lasa papa fa Nisolo lahy kely fandehanan'ny papako. Humm. Dia hozy izy izany za hoe lalam-piainana marina ilay hoe anatin'ny mangidy no ahitana ny mamy. Ein, dia tena mahery marina zagn, mahery marina Andriamanitra. Naka izy ary no, niso, ary nanome. Isaoragna Zagnahary zany Fa tonga soa ny vahiny kelinay. Vahiny kelinay. Nay! Tsy ko! Nay! Zay. De za zany tena mahagaga anakahy rehefa artiste zany de tena mila hoe tonga lafatra sa mila hoe tsy haiko. Hum! Zay no teneniko hoe mety mora tohana za fa za nefa mandray an, raha miresaka aminakahy anao raha poli, raha hoe hendry ianao, mahalala fomba anao, tsotra anao, de mivadika tsotra koa fa famaliko anao, hendry koa famaliko anao, arakaraka ny fomba firesakanao aminakahy zany ny amaliako le fomba firesakanao le le valiny. Dia miteny zany za eto hoe misy commentaire io miavona mihitsy io, io misy toetra mihitsy io, tsy hitako ze toetra anatin'io aloha le le statut io aloha satria za namaly an'le commentaire an'i ranamana iny amizay tato. Misy commentaire aty a, za hoa a, afaka ahitsy za raha diso a! De nisy commentaire Araka an'ilay commentaire koa nefa ny valiny, fahitako anazy. Zafy ve sa zanaka fa nareo indraindray tsy manome information feno nefa mora tezitra rehefa rehefa manontany ny olona azonao de hozy izy hoe sinon félicitations. Bon, félicitations hozy izy dia navaliko izy misaotra anao tamin'ny félicitations. Ao mba devineo omeko antsy ao mba devineo hoe zanaka sa zafiko. Hum? Avy eo noteneniko hoe fa tsy voatery omeko antsipiriany aminao koa anefa ny fiainako anie e! A? De fa soa de fa mba mizara ny hafaliako sy fahasoavako am page eto fotsiny za après an'ireny fahoriana nifanesy taminay mianakavy ireny. Misaotra tompoko ô. Hum zay valiny. Donc zany Ke zanaka anao ma izy iny sa manakory mba valio edy, ohatrohatran'io le fiteny le. Voilà, arakaraka pa passage versement, arakaraka koragna miboaka valiny koa. Eh mazava resaka ny Amida Yasmine. Humm. Arakaraka passage ozy versement, arakaraka koragna miboaka ny valiny. Ya, zay, tena marina iny. La Blanche Antonia, marina lay e. Laetitia Kane, bonjour rahavavy, aza miasa loha amin'ny vavany aime les choses amin'ny FB. Merci lay a. Tampoka vao manao commentaire anao, vao mba manao publication anao dia mamaly an'ilay commentaire dia lazaina fa misy toetra tsy ma, tsy haiko, maro feky. Dia teo zao nisy eh, misy hoa fomba firesaka anareo mba mahay, mba maha olombelona ao foana. Ya, tsy voatery manome antsipiriany eto, tsy maintsy ameko détail eto, mazava publication-ko hoe mba mba hoe lasa papa de nahazo fahasoavana zay nitombo raika ny bonjour, noraisinao vide ilay commentaire pour moi tsy hitako ze naharatsy question an'iny, tsy le question ratsy tsy mahazo resaka nareo. Tsy mahazo resaka anao, tsy question ratsy fa fomba fametrahana question an no tsy de nety. Tsy le question ratsy mbola tsy mahazo foana ko le namana teo iny. Tsy question iny anie le olana fa le fomba fametrahana question, fomba firesahana. Hita be le izy hoe misy ironique sa misy Ohatrany hoe misy raha tiany ahatongavana antsika io tsy zaza fa samby olobe. Antsika zao mahay za tsy olo avy niteraka za de avy eo za ty koa mahazo zafy zany angatako am zagnahary tsy maintsy ataoko publication eto hoe isaoragna zagnahary e! Tsy hitako ze mahasosotra anao amzany, zafiko hoe na zanako de vita fa tsy mitady kabary maro sosotra ino kabary maro ah aiza koa moa mandeha malaky be manko commentaire ty ato. Coucou belle avelao koa le tsy mahay miaina anao andeha ampiasandreo loha eto ah merci belle-ko tsy le za ndraiky tsy miasa loha azoko ndraiky le raha le le ino re raha azoko ndraiky raha lazainao igny coucou liana afaka tsy valiana koa rehefa hita fa question tsy mety aminao e amiko tsy maninona zany raha tsy valiana akia Taranay mitomboa taranaka. Aza miasa loha am resak olona reny de courage aza misosokalahelo intsony. Courage lay a, ny mahatsaratsara fiainagna ny tena fo atao hoe aza miasa loha raha volagnin'olo aza misosokalahelo. Merci lay zozoky sy lay. Iny tena tiany iny zany raha amin'ny aminakahy an, tsy le question mihitsy no tena tian'olona iny atao fa le raha tena tian'olona iny atao tsapako. Tsy azoko mihitsy ny manahirana, ny nakahy aloha de félicitation no azoko atao de maroroa taiza ny zaza, bonjour maman sa miasa saina amin'izany. Fa no avy ny hasoanareo mianakavy fo atao fele Bonjour naka manokana commentaire iny tsisy raha karakory zanaka sa zafiko de vita nareo mihitsy ny efa compliqué Tampitokiko za Hitanareo amizay io firesaka ny Muriela Razanamanatsara io karan'io le le teneniko hoe misy olo miresaka ein hitanao fomba firesakany za zany zavatra tsy ataoko amin'olona Tsy tiako ataon'olona aminakahy. Fomba firesaka io zao io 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 io. Io hoe bonjour aminakahy manokana commentaire igny tsisy raha karakory zanaka sa zafy de vita nareo mihitsy no efa compliqué. Izaho manokana aloha dia noraisiko hoe lasa papanao dia nahazo solony. Voilà. Mbola afaka mi-commander an'ilay produit ve? Oui! Afaka mi-commandy. Félicitations zoky a! Bisous be, mirary soa sy ny meva foana. Mankasitraka akia! Humm. Hitanareo fomba fiteny io? Misy izy io tsy tsapantsika fa izy io tsy de fahalalam-pomba misy olona tsy mahay miresaka za manokana karan'izany zavatra tsy ataoko tsy ataoko amin'olona tsy tiako ataon'olona aminakahy de hitanareo valin'ny fanontaniana an'iny valin'ny resaka iny de simple simple arakaraka ny firesakany no amaliako ny firesakako C'est tout. Dia tampoka mamaly amin'izay ianao dia artiste tsy mazaka kiana, tsy mazaka resaka. Fa anao zany mahazo manao ze tianao firesahana aminakahy fa rehefa za mamaly an'le fomba firesakanao aminakahy dia za tsy manjary, tsy matanty kiana, tsy tsy haiko e! Fa tsy hoe, fa tsy hoe, tsy le question problème fa misy fomba firesaka de vita. Ya, bah oui an, izy tsy nahay ary mbola félicitation koa izy. Adrako, za io ndraiky anie hoa fa niteny, za zao tout ce qui me dérange an. Tout ce qui me dérange an, manelingelina fahasambarako dia za tena tsy mila tsony. Satria hitako hoe folo fohy loatra fiainantsika olombelona. Franchement zany, raha ny fahafatesan'ny papako tampelan-tanako teto hitako maso izay, tena tsapako hoe mila ankafizina fiainana. Fa mandalo tena mandalo atsika. Za malou matsapa raha tiany olo igny volanina koa olo zao mintsy tia miditra loatra am raha mikasiky aignin'olo avy eo matetika de ry mamoaka de mi blesse olo foa. Hum. Misy mi-prendre le temps avec compte. Tsy le fitiavan-draha mihitsy le izy. Tsy haiko e, tsy haiko za tsy mahay manazava an'le tiako hatongavana koa donc. Fa le za zao raha mitsofoka amin'ny bureau-n'olona na miresaka amin'olona de raha za zao nametraka question iny Tsisy fifanajana hoa indraindray le tsika gasy. Mahasorena ihany indraindray lasa ohatran'ny tsisy savoir vivre le gasy. Tena za tena zany za koa vao maty un an zay mamako de tena mahatsapa hoe fohy ny fiainana fa ny olona no mahakamo indraindray. Voilà! Tena marina mihitsy teninao hoe fohiny loatra ilay fiainana toetry ny pasiteranay androany mihitsy izany toritenin'ny pasiteranay androany mihitsy izany. Izay indraiky sur fa zanakanao ilay izy raha fahitako ny Pedro bien bannir de ma page. Olay liana zanakanao moa ilay madame mama madame pakopako iny fa mitovy be nareo. Sinon aza miasa loha vavan'olo de ambelao reo mikapokapoka. De zany izy io hoe hoe zany. Le fanontaniana, misy fomba zany firesahana amin'olona. Na za reraka tampoka ein! Reraka tampoka za. Reraka tampoka za fa tena mety aloha tsy miteny. Dia mitokiky. Mehezana zany iny. Izy teneniko teo iny fohy be fiainana. Fohy be fiainana. Za donc diso mahalala fomba loatra tsy haiko ein. Fahitako anakahy mety diso mahalala fomba loatra fa ohatran'ny hitako tsy de mahalala fomba fomba firesakany. Tsy hoe tsy fahalalam-pomba mametra-panontaniana ohatran'iny fa fomba fametrahany an'le fanontaniana. Ary raha manao statut za a, olo sasany koa ndraiky te hahay hatramin'ny vie privée-n'olo sasa, statut-nao iny mazava be aza faly satria faly enao mba miala ratsy nifanesy teo reny. Courage ma belle d'amour efa. Humm aza ampidirina amin'ny saina sy fo. Le olona koa anie tsisy atao de lasa tia miditra amin'ny pataloha tery amiko manokana aloha tsy hitako izay olana na zafy na zanaka raha tsy hampiditra vola aminy vola aminy marina ilay zany za atao tsy voatery raha statut-ko iny tena Bref be statut-ko hoe nahazo fahasoavana zahay, na lasa ary papa de nahazo taranaka zay lahy kely de vita fa tsy voatery nataoko tao hoe nahazo zanaka za na nahazo zafy za fa nahazo fahasoavana zay, tsy le fanontaniana amizay no olana fa rehefa mametraka fanontaniana zany misy olo tena hafahafa fomba fanontaniany anle izy zany de otrany c'est c'est un peu choquant, za donc avy nandalovan'ireny problème reny de mora susceptible be donc tsy haiko fa tena mafy loatra raha nidona tamin'ny fiainagnanay tato tato, biby hafa mihitsy hoa tsika gasy e, za fa empaka total. Coucou tarehy tsara maso tsara feo tsara félicitations nareo. Merci. Azondreo tsara raha tianao zakaina fa le facebook tsy mety amin'olo sensible. Ato amin'ny facebook ahitanao olo adala, bado, hypo, psychopathe etc. Tsotra raha teneninao. Mila mifanaja c'est simple nefa tsy ho hitanao ato zany. Ato misy olo mi-provoque olo foana asany ato. Ah marina raha tenenin'i Ononirina moa zany miteny ity? Ah, aiza izy teo? Mandeha commentaire Dina Reo mila raha ratsy foana regnindreo dia tsy tiany iny nahitanao anazy fahasoavana iny. Marina zany. Reo mila hoe raha ratsy foana azonao. Nahazo fahasambarana za, nahazo fahasoavagna za, nahazo neveu za. De faly za iny ry havako satria mafy anie niainanay teo teo anatin'ny iray volana zay miaina raha tena farany mavesatra be ohatran'iny. Raha azoko tsara de tsisy zaka azoko tsara mihitsy de aza aza mampiasa saina akia. Marina misy commentaire marina be zay teo fa zy moko mandeha malaky be zay. Tsara be volonao Liana matevina be mahazo nahazo aina tsara. Oui tena nahazo aina tsara. Anao koa ny ma belle mba sakin'olo tsy kolovina mare eh nefa anao karaha olo tsy tia mimalo amin'olo. Hum tsokiriny mihitsiny za tena tsokiriny fa za donc susceptible be a. Tamin'le raha jiaby niainanay teo de lasa hoe susceptible be za par rapport n'izy iny fa en tout cas tsy le fanontaniana no problème. Mety afaka nanontaniana izy iny hoe félicitations avelao ny olona hiteny ze tiany tenenina fa zay le réseaux sociaux zay mankafy anao fa Loiana toujours manja. Maro commentaire nareo fa tsy voavakiko tsiraikiraiky. Aza miraharaha vavan'olona zany mama. Le fahasoavana lehibe no isaorana ny Tompo. En tout cas félicitations. Za zany mila miteny le izy tsy le fanontaniana mihitsy no tena problème-ko teo fa le fomba fitenenany an'le fanontaniana. Za zany hoa raha atao aminà raha tsy tiako atao aminakahy tsy ataoko amin'olona. Za zany tsy haiko diso mahalala fomba loatra sa naninona fa fomba firesany tsy misy tsy mahazo mihitsy manko resaka ty. Tsy le fanontaniana hoe manana droit izy mahafantatra an'izany fa nataoko bref be le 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 félicitation le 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 statut-ko hoe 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 la latram-piainana le hoe mi- anatin'ny mangidy misy koa misy ny mangidy misy ny mamy de Zagnahary zany nangala ny papako de zay nameno fa nameno taranaka ho volavolanay handimby an'ire handimby an'ireo zay lasa korazagna. Ah! Diso mahalala fomba loatra donc za eh! Zavatra tsy tiako tsy tiako foana. Efa afaka manontany hay arahabaina Liana a, félicitations a, de hono hoa Liana, zanakanao zany io sa zafy sa zanak'anadahinao na zanaka rahavavinao na zanaka ny zokinao na zanaka ny ranotranao tsy haiko fa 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 le fa fomba firesahana mihitsy no tu es une star c'est normal curieux ny olo fa aza lasana loha le ma ah bon reraka za eh misy tsy mahazo le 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 izy zay zafy ve sa zanaka fa nareo indraindray tsy manome information feno fa mora tezitra rehefa manontany ny olona. Tsy karaha zany aminakahy fomba fanontaniako an'iny, fomba fitenenako an'iny fa bon ajanonako any iny e, reraka za marary lohako ao. Rehefa miresaka dia mila asiana diplomatie. Iny akia valiny Clara Randrianasolo merci beaucoup tamin'le valiny fa. Misy fanontaniana zay teo hoe raha ohatra ka manontany an'iny moa zany de mila atao karakory? De io ki valiny a, hoe hoe rehefa miresaka de mba mila asiana diplomatie, anao koa fa nahay nampiasa facebook tokony mba mahay kelikely ihany ianao hoe karakory fomba fampiasako an'ity, mba olona nanana Tsy dia olona bado loatra mahay mikirakira réseaux sociaux zany donc zany mahavaly anazy donc iny e! Iny tenin'i Clara Randrianasolo ity tena mahavaly anazy amle olona mbola mi-insiste be anle izy hoe hoe ka tokony karakory zany firesaka amin'iny ianao mora tezitra fanontaniana nenazy rehefa miresaka dia mila asiana diplomatie. Ooh merci za tena very ary tanatin'le raha Clara Randrianasolo merci beaucoup. Anao niany ndraiky arian-dRoger eo ma belle fa ambla agny kora kabaro. Ah oui ambelako any mihitsy e. Ya, ambelako any mihitsiny eh. Hum, dia le resaka musulman et catholique, za efa tsy handany rondoniny amin'iny resaka iny eh. Ajanoko kabariny iny fa aleo hamafisiko amin'ny firariantsoa antsika jiaby, fisaoragna sy fangasitrahagna antsika jiaby amin'ny teny fankaherezagna aminay, amin'ny rahana jiaby nandalo aminay, dia hizara aminareo za eto en direct fa ravoravo fa Mitombo raiky taranaka anay, za mbola tsy mananjafy, mbola tsy mahavita hiteraka zanako vavy matoa iny satria iny no zaza afaka efa miteraka fa mbola avenir avant tout rehefa stable avenir vao miteraka amizay mahavita mitaiza zanaka tsara izy, tena zaza hendry izy, mahafinaritra izy, mahatsapa an'izany izy hoe responsabilité be ny fiterana sy ny fitezana. de mbola mifantoka amin'ny avenir-ny ahafahany mitaiza izy ka tsy zafiko tompoko iny fa mbola tsy nazoto miteraka zanako mbola tsy te hanome zafy anakahy izy za tsy hanery anazy amin'izany fa iny responsabilité-ny anjarany mikarakara an'iny ka mbola tsy vonona izy de mbola tsy niteraka fa zanako iny satria neveu-ko nahazo zaza zay nahazo taranaka zay nahazo vahiny zay tompoko lahy sy tompoko vavy tsy nataoko antsipiriany tao izy Fa tsy voatery hanome antsipiriany an'le izy za a! Donc zany azafady tompoko ô! Tsy tsy rehefa mba nizara fotsiny za hoe hoe nahazo fahasoavana re tompoko zahay nahazo zazakely de efa tokony ho ampy fa zay kosa aloha tsy voatery hitantara en détail ny fiainan-tokantranonay na fiainanay. Anatin'ny tokantranonay. Félicitations anareo liana eh fiainana ty fa nivadika sady fa sarotra fa amiko manokana tsapako tsara ny tianao tenenina fa olombelona ty samby anaovan'i Zagnahary azy ialàndreo nanaovan'i Zagnahary azy. Ilaindreo justifier-na tena intsipiriany ato fiainan-tena la plupart an'olo tsy tia raha tsara fa anao faly io mihitsy mila tsikeraindreo ilay raha mahafaly anao courage kineny ah oui merci Salma Dubois merci vraiment commentaire nahafinaritra karaha zany koa neny namana teo iny hoe rehefa miresaka mba asiana diplomatie. Rehefa rehefa miresaka mba asiana diplomatie zay zany tena navaly anazy hoe rehefa miresaka asiana ny olona dôly koa te hahalala zany tena fiainan'olona antsipirihy zao tia raha loatra. Pas besoin d'expliquer, félicitations à vous que Dieu lui prête longue vie. Merci. Oui, voilà, pas besoin d'explication. Fa au moins efa mba tokony nanana satisfaction hoe ah mba raha tsara koa ni-partager ny viavy ty teto fa ratsy foana anatin'ny un mois niainanay. Lasa ray niteraka, lasa reny niteraka rafozam-bavy, izay fitarainana, mpamolavola, mpanoro lalana, Mpananatra anatin'ny tokantrano nefa izy rafozana mba hampateza ny tokantrano. Lasa koa izy. Lasa olobe tsy satry antena zao satria rehefa lasa ny olodehibe dia antena mitaiza ny ny taranaka indray. Zay de resaka hoe musulman sa katolika sa tsy haiko chretien et tout ça. Ah! Za fa tsy hanana fotoana expliquer-na intsony fa ohatran'ny reraka tampoka za tena marina zany, tsy voatery expliquer-ko fa samy amin'ny fiainany tsiraikiraiky aby, misy koa anefa curieuse fotsiny sady tsy mahazo resaka anao koa tsy voatery hi detailler fiainanao courage voilà Rojo Rakoto coucou ma belle aza mandany fotoana amizany com an'olo jiaby ato fa zaran'olona misy raha tiany ho tay ho tohizana lava be rehefa mandefa pub anao defa ampy Merci! Merci beaucoup fa za koa sady hanararaotra an'le hanao fisaorana anareo le mpanaraka anakahy sy tamin'ny teny fankaherezana reny. Tsy asiako resaka tsony aby ary katolika, musulman, fjkm tsy haiko ino jiaby karazana finoana fa samy olo amin'ny raha inoany, samy olo amin'ny Zagnahary, Zagnahary raiky foana tompontsika de samy olo amin'ny finonany ihany. Voilà fa. Ya, za tsy zay fotsiny faly za hoe nahazo taranaka indray niampy raika ny taranaka anay ny fara aman-dimby de misy olona anie impoli hein de tsy mahazo savoir vivre. Ah oui tena marina. Eto ara za fa anatin'ny direct efa miteny mahitsy eto mbola misy miteny foana ka olona kosa anie mahay samy mila mahay tsy maintsy mila mahay avy eo de atao karakory zany tokony hitenenana an'iny eh diplomatie zay izy io rehefa miresaka tsika ry havako mba asaivo diplomatie fa ilaina io diplomatie io eoa Ilaina le diplomatie. Bon, karakara iny momba an'iny, de ohatrohatran'izay koa le momba ny hoe katolika e, musulman e, machin e, satria olo ry havako samy amin'ny finoany fa Zagnahary raiky. Ajanona antsika eo momba an'iny donc hoe Zagnahary tompointsika io raiky. De za aloha mahatahotra Zagnahary, mavozo Zagnahary ary manankina ny fiainako amin'i Zagnahary, amin'Andriamanitra. Zay. De ho anareo le misy mandefa message maro be tsy voavaliko ankoatra ny teny fankaherezana resaka produit cosmétique oui mbola manao produit cosmétique atsika a, le produit mampadio tarehy iny le manala panda, mony, tache de grossesse, le tarehy. Le. le manala an'le pli-pli le mikorikoritra amin'ny masontsika eto, pli-pli be eto reny, le malazolazo le mikorikoritra reny de mbola misy izy. Aza misalasala miditra anatin'ny MP-ko ao fa raha nareo mpanaraka anakahy eto koa felicitation telo anaka zany e! Ventso fehizoro tsy azoko mihitsy telo anaka ve ahoana tsy azoko le tian'ity fehizoro tenenina nahazo zanaka izahay nahazo neveu Liana satria dia maty dadan'i Liana nefa Liana nahazo neveu vao vita quarante jours dia nahazo neveu Liana zanaka ny anadahako zanako satria zanaka anadahako dia faly za satria i papanay lasa dia zay nahazo neveu lahy kely ao nahavaly ny fanontaniana ny ventso fa izy iny tsy zafiko tompoko ô zanako mbola tsy mahavita hitaiza zaza fa mbola mametrapetraka ny avenir-ny kokoa liana zay za vao nahita anao toute naturel ohatran'ny zandrin'i mamanay zay tena mitovy merci voilà de zay fa tsy asiako resaka tsony hoe zagnahary raiky na katolika za na musulman za Soumaya Nana novà ny commentaire an'ity hoe aza miasa loha vavan'olo neny a! Eka lay e, tsy miasa loha aby za io fa ny tena marina koa za io raha hamaly namaly an'le firariantsoa anareo jiaby tato tamin'ny raha jiaby nandalo niainanay iny hoe maro ny félicitation na félicitation anatin'ny commentaire amin'io neveu keliko io, maro koa ny message sy teny fankaherezana tamin'ireny fahoriana ireny. Dia hamaly an'iny izany za hoe misaotra betsaka indrindra tompoko ô! Ho lava velogna tsika jiaby azo raha irintsika ambonin'ny tany fandalovana ary tena fohy kely ty fiainana ty kaiky! Tsika olombelona io kay tena fohy kely ty fiainana ty eh! Humm tena fohy kely fiainana fa mila araraotintsika, mila mahay miaina tsika, mila mahay mankafy fiainagna tsika ary mila mahay mankasitraka tombon'andro namen-dragnahary antsika jiaby rehefa mbola mahazo fofokaina tsika dia isaorantsika mandrakariva Zagnahary ary fahasalamana indrindra indrindra tena faran'izay essentiel ny fahasalamana. Tena mila salama lalandava fa aretina zalahy tena ratsy ratsy le izy. Ka izay. De aretina koa le mahazo antsika amin'ny tarehy ireny. Io tarehy koa raha mahay anakahy nareo, nahay tsara daholo, avy narary mafy izy ity. Narary mafy izy ity teo. Dia izao koa teneniko anareo an, rehefa andalovan'ny problème antsika olombelona, misy fiantraikany amin'ny tarehy. Tarehy koa ity lasa tady hisy hiverina kely, iny misy mony. Dia aiza ty? Hum Dia za io tena, za zao manomboka manao soin kely mihitsy fa mafy le raha nandalo, nisy fiantraikany tamin'ny tarehy, dia hikarakara tarehy kely indray zao ato ho ato, dia ho anareo izay liana amin'le produit cosmétique dia midira MP izay manana olana amin'ny tarehy fa mbola manao livraison zay, mbola mi-existe ny produit mampadio tarehy izay resaka problème amin'ny tarehy iray manontolo mihitsy izany. Aza misalasala miditra amin'ny MP-ko na miantso mivantana le numéro posteko eto foana iny. Ao. Dia momba an'iny izany aidintsika any fa fankasitrahana sy fankatelemagna ary fisaorana aminareo jiaby izay nirary nirary soa félicitation tamin'le nahazahoanay zazakely io dia teny fankaherezana tamin'ireny voina fa fahoriana nandalo tamin'ny fiainanay mivady iny. Mafy ny lozan'ny ray niteraka zany, mafy ny lozan'ny reny niteraka zany. Ho an'ny tsika malagasy ny ohabolam-pitenenana hoe foza lahy nantakalo foza vavy. Efa ohatran'ny zanaka za na tsy naterany fa vinantony ho an'ny rafozam-baviko iny. Dia tena reny fitarainako koa iny amin'ny fiainanako, fiainan-tokantranoko. Dia tiavo hono rafozana raha tiana hateza ny tiam-bady sa ahoana moa ilay ohabolana tsy haiko. Dia iny tena nataoko ohatran'ny reny niteraka anakahy fitarainako an'i izay olana nandalo ny fiainako. Satria iny koa nisy fanontaniana hoe fa mama sa iza koa e? Nga moa mamanao tsy efa maty e? Fa rafozako koa iny dia solon'ny reny niteraka iny taminakahy satria iny dia reniko satria reny rafozako an, maman'ny vadiko an. Ewa. Dia izay. Dia ny tarehy izany ho antsika vehivavy mila fikarakarana foana izy io sy indrindra indrindra rehefa manombonomboka miakatra ny taona. Dia za moa araka an'izao hitanareo izao an, dia tsy mahamenatra anakahy miteny arahabaina nahazo dimy sy fara dia maroroa taiza ilay merci ilay neny Rakotoarimanana sambatra. Dia ho antsika vehivavy rehefa manomboka quarantaine, za zao efa catégorie quatre, za zao quatre fois quatre zany hoe quatre quatre zany za zo io amin'ny taonako ity zany quatre quatre za io, dia efa mitaizataiza tarehy za hitanareo io, araka an'ireny publication hitantsika ireny koa za na avy nisy fotoana tena ratsy be tarehiko tsy nampino ny fahitanareo anazy amin'izao sy tamin'izany ka mizara an'izy io antsika jiaby vehivavy izay manana olana amin'ny tarehy ka tia mikarakara tarehy ka mahaliana anao ny produit fanalana an'ireny tache na panda na mony na le mikerokerotra reny, io moa tsy hiala tanteraka tsy maintsy handalo an'io atsika fa mba tsy lasa aloha loatra zany de midira MP fa misy produit ao amin'ny Liana a, manala mony, tache ny mony, panda, tache de grossesse, raha tiana hono ny vady de rafozana tsinjovy mandeha. Marina tenin'i Rabenette, io le ohabolana tsy haiko teo iny, de raha de izy le noteneniko iny hoe raha mahaliana anareo produit amin'ny tarehy, efa tokony hikarakara tarehy ianao rehefa manomboka 40 taona, za zao ta nanomboka tamin'ny faha 40 taonako vao tena nikirakira nikarakara tarehy, de za moa avy nisy fotoana hoa nandalo olana be mihitsy tarehiko, de io tarehiko io zao de tarehin'olona quatre quatre zany hoe 44 ans io tarehiko hitanareo io, ary ny tarehy rehefa misy olana tsika de misy fiantraikany amin'ny tarehintsika aty le olana iainantsika iny, ka reny zavatra niainanay reny de tena nisy hitako mihitsy hoe nisy fiantraikany tamin'ny tarehiko ary za tompony tsy tena afa-po ara fa manomboka miverina manao soin indray za io. Dia iny ny voloko nomen'Andriamanitra ngita ma mena ngita ty kiala ngita mena ty dia ze te hahita koa zany te hahafantatra hoe inona tena original amle volon'ity ramatoa ty dia iny le original iny sa makoa mena makoa malandy zay ngita voloko lokolokoina mba azahoana Tsaratsarana kely, misy olona tia mandoko volo, voilà. Dia ohatrohatran'izay moa izany ny momba ny resaka antsika androany, lahady andro an-tokantrano antsika izao mitsotsotra, za indray anatin'ny trano andeha hikarakara an'ity tarehiko ity sy ity voloko ity, andeha hiogo volo za io rehefa avy eo fa marary volo Frisé be otran'izao rehefa avela elaela tsy hogoana mihina ny fatiny tsara mihitsy rehefa kelikely eo manogo anazy mitomany angamba sisa tsy atao humm de voilà de zay karakarao ny vatana karakarao ny tarehy ho antsika vehivavy rehefa manomboka amin'ny faha 40 taona de misy koa hoe ah nahazo aina anao oui nahazo aina za de aleo amizao amizay fa tamle fahatanorana iny vatana mince mince iny fa zao a Mitaiza re vatana mba tsy ho harary fotsiny sisa ny ataoko la marche de de zay fotsiny fa tsy tena za aloha zao hohaniko ny hanina fa ny harena mila vintana rehefa tonga fotoana raharahan'ny dokotera anakahy hoe tsy mihinana sucre tsy mihinana graisse tsy mihinana inona zay za vao manomboka mijanona amizany fa Fa ny fa ny sakafo raha vao mbola tsy mifady za dia za tsy manao régime ary tsy mifady hanina fa mandeha tongotra. Zay sisa hitezaina amin'ny fahasalaman'ny vatana. Anao tsy makoa fa volonao ny lokonao io. Ie ka mampa somary maherihery volo mihitsy le le lokoana. Mbola tsisy volo fotsy aloha izy ity hatreto. Mbola tsisy, mbola tsisy mihitsy izy ity ny tena marina. Misy raika izay ampovoany ato fa mbola tsy hita, mety takotakona any izy iny. Mbola tsisy volo fotsy. Ya, dia ohatrohatran'izany izany ilay resaka natao teto, hoe zanaka sa zafy, inona izao tsy nitenenana an'izany, tsy voatery ho teneniko eto antsipiriany ny fiainako fa ny alahelo foana no nizarako teto, dia mba novana kely izy satria nomen'Andriamanitra fahasoavana kely izay na dia tanatin'ny fahoriana be dia tena faran'izay mafy ireny, Dia mba fahasoavana indray koa zaraiko nahatonga anakahy nizara an'iny ahoana koa volontsika zany kakakakaka maninona angaha volontsika io nomen'i Zagnahary ka tsy mahamenatra anakahy fier aminakahy mampitokiky angaha izy io ry Kelly be vavy hum ny ito ndraiky nameny anakahy dia izy ity ankasitrako ya akoho menako ty. Dia izay izany ilay momba ny zavatra niresahana androany. Ka antsika vehivavy aza dia varivariana fa kolokoloa ny aigny, karakarao ny vatana fa laha atokana ny vatana, ataovy raha ataova raha tsara ny aigny, aza mampijaly tena fa ataovy izay tian'ny fiainanao sy vatanao fa anao foana Zagnahary ny vatanao, anao foana no tiavo anao tia vatanao karakaraio ataovy ze raha tiany aigninao de ela velona anao fa tena mora fohy kely kay fotoana eto ambonin'ny tany ty tena fohy kely fotoanantsika olombelona ambonin'ny tany zay de karakarao tarehintsika vehivavy de rehefa ohatra ka liana anao amle produit raha manan'olana amin'ny tarehy aza misalasala mihitsy miditra MP. De le tiako tenenina teo iny hoe zaho a tsy le fanontaniana no ohatran'ny ni-choquer anakahy tsy any, tsy hitako ozy nareo ze tokony hahatezitra ozy ry sasany fa diplomatie no mba tokony nisy. Hihi milay be tsy maka lagy sahiran-tsaina ny sasany bah oui tsy tsy maka lagy mihitsy fa manjary lasa malaky maty antsika vao maka lagy eo. Tsy hoe ratsy fa tiako za tia viavy ngita volo. Volo tsara be io koa maninona Merci. Marina zany Liana mahafinaritra be anao ary olona tsotra misaotra e. Misaotra tompoko ô. Izy io moko arakaraka ny toetrana arakaraka ny façon no fa valiny. Zavatra ataonao ihany ohatran'ny hoe mijery jinjanao ihany zay afa- Samy jinjany ny afafiny dia izay ataonao ihany no avaliko aminao ohatr'izany le izy. Le fomba firesakanao ihany dia avaliko ohatran'iny koa ny famaliko anazy. Donc izany tsy tezitra za namaly an'iny commentaire-n'i ranamana iny fa tsy ampy fahalalam-pomba fahitako anazy le hoe diplomatie araka ny tenenin'le commentaire an'i ranamana teo iny satria aho tato mbola nisy niteny foana hoe dia tokony ahoana izany ny hamaliana anazy tokony hametrahana an'iny fanontaniana iny tokony nasianao information feno le izy tsy voatery hanome antsipiriany an'ny fiainako za fa rehefa mba nizara fotsiny za dia mba tokony ampy izay fa tsy voatery asiana resaka be hoe rehefa mamaly za dia atao an'izany fa maninona no tsy mahazaka ny resaka tsy Tsy resaka tsy mahazaka resaka iny. Resaka fomba firesaka mila mba mahay mahalala manana fahalalana matoa mahay mikira Andriamanitra o fa iza foana ary iny mibipabipa iny. Mila manana fahalalana fa matoa mahay mikirakira Facebook dia tokony manana fahalalana zay. Voilà. Dia tapitra angamba ny direct-ko androany. Dia ho anareo izay manana olana amin'ny tarehy hoa aza misalasala midira MP. Midira MP. Io rehefa olana amin'ny tarehy a, ny pli, ny ride tsy maintsy azo tsy maintsy misy koa fa mila fa mba tsy lasa aloha be fotsiny izany le ride amin'ny tarehintsika izany e. Zay, voilà. De panda de tena mampalahelo mihitsy ny vehivavy misy an'izy io. Tena niainako io panda mony, tache-n'ny mony. Main main produit satria tamin'ny nitsabo tarehiko tamin'le mony be iny na hanjary na may nisy produit nampiasaina kay tsy zakan'le tarehy le produit de nanjary lasa nanjary lasa may de lasa may mivaramena be mihitsy za efa niaina tamin'ity tarehiko ity jiaby zany. Ka izy hitanareo zo io. De za a raha amin'ny taonako a mbola tsisy ride aloha io. Tsisy ride aloha hatreto isaoragna Zagnahary. Mba tsy lasa lo ride ko. Ha zalah! Mba tsy lasa lo loatra ny ride a, mba misy mba mba hoe mba mba taratara zany fa tsy lasa lo loatra. De ny moniko aloha de maina, tache ny mony sarosarotra miady aminazy, tena elaela vao tena afaka tanteraka, de zay vao tena hoe mba malamalama, de tache de grossesse koa mahafaka tache de grossesse koa, mahafaka an'le tarehy mitera-menaka be reny le produit, mahafaka an'le le lodoka reny, hitanareo misy tarehintsika lodoka, lodokan'ny lodokan'ny mony reny koa an, cicatrice-n'ny mony zany reny, mahafaka an'ireny koa le produit, de midira MP e, rehefa manana olana amin'ny tarehy de anontanio foana za, azafady sao de mahasoa anao le produit, voilà, tapitra de bon dimanche antsika jiaby, misaotra anareo ny nanaraka hatramin'ny farany, ialana tsiny raha ohatra nisy zavatra tsy mety noteneniko teo, le teny tsy mety no ario fa za aza ariana fa olombelona za tsy tonga lafatra. Zay angamba ny amaranako ny direct-ko androany. Zay ny amaranako ny direct-ko androany fa tapitra direct dia misaotra betsaka dia mifampizara zavatra tsara sy mahasoa eto foana tsika. Dia mangataka amin-dragnahary antsika mba hahazo soa sy ny tsara foana amin'izay iainantsika olombelona. Voilà. Bisous an, dia misaotra tompoko. Bon dimanche.